Ruko Morian, Re Morisian, Arukusa Togole, Marina Famne Lala Nififan Nana Noidira Naomni Sekuli. Enfin, médecin vétérinaire, na docteur Abtsabo Bibi, Timbropol Miana Takus, c'est M. Saltani Anarana Avangi, Andien Fatir, Nuna Foka, Tampomba Officiel d'Anampo, Rupsabo Bibi, Sianara Masu, Rufalna Retina Samyafa, Apazu, Ni Bibi, Tanti Andronitis Reu, Nuna Foka Tampomba Officiel, à l'autre de Ratsik, Mère Kamdalo Esther, Situ de Saint-François. Kitu ifara ni toekarena erantan ni fiupina. Rawani Madagascar manukan dia doktera Ptsabo Bibi enzato maer numbula takia ni firenena. Ampusikwa ni rio tanura, ni ingenier agronome option élevage, na ni rio doktera veterinaire zenvoka irewa, simbeta manarak. Mba hijiri ihany koa ananga ny orinasany manokana fa tsy hoe tsy maintsy hiasa amin'ny fanjakana foana satria amin'ny alalan'izay no ampiroborobontsika ny toekarena eny ambanivohitra tsy voatery ho asa fanjakana foana ne no avelona sy ampahantsika manampy ny toekarena malagasy fa ny andimba koa amin'ny tsy afamokarana zay tsy miankina any tokony hifantohany reo tanora reo tsy maintsy mijery aloha zahay Dire hoe ampy ve ny ananantsika izay vo miroso amin'ny varotra any ivelany izay fantatra fa mitaky be dia be mihitsy ohatrany amin'ny pays du golfe zao a dia any amin'ny 100,000 à 200,000 caprins sur 20 isam-bolana takian'zareo raha tsika tonga de maneky an'izany avy atrany a heritaona na roa taona de efa ringana ny bibiompitsika fa zay ny mahatonga hoe atao aloha zay hananaovana tongavana amin'ny atao hoe élevage intensif dia zay a tsika vao manomboka amin'izay amin'ny varotra fanolorana faneva ho an'ny andian'ny vangy no namaranana ny lanonana lafiny zavatra hafa kosa ady amin'ny kolikoly mande fiofanana mikasika izay ady amin'ny kolikoly zao zareo nivony bianco isany mananosony fifanaraha-piara-miasa tamin'ny bianco iakina amin'izay kolikoly zay ny zareo nivony fidy misy ny atrikasa ny arana tamin'ny bianco tetsy amin'ny espace tera tamin'ity androany ity lalao estera sytoto san françois ihany mitoy ny fanabeazana amin'ny ady amin'ny kolikoly ho an'ny bianco fikambanana miisa 50 no niaran'ny vondrona ka tafiditra anatin'izany ny fid na fond d'intervention pour le développement taorian'ny sony fifanarahana moa no nanaovana izany ny fidy moa araky mafidy azy a dia mampiasa vola maro izy dia miara-miasa amin'ny bureau d'étude entreprise ary ny agence d'exécution amin'ny alalan'ny fanaovana fiatsoana tolobidy zany na pelodofra dia mety a misy sehatra maro zany mety hidirany ny resaka kolikoly eo anatiny eo zany a amin'ny fididavana tompontsoa manokana ary ny teboka anankiray zay vaovao eto madagasikara vo resana amin'ity atikasa tya dia rantsoina hoe fanarana amin'ny fahamarinana dia antsoina hoe pacte d'intégrité zay ho apetraka ho an'ireo mpiara-monginatoka anilany ary ho an'ny fidy andaniny a dia samy manaosiny ao anatin'izay a pacte d'intégrité zay a dia samy voaraka amin'izay sonia zay ataon'izay tanjona ny paikady isoroana ny kolikoly eto madagasikara raha izay ny teo amin'ny espace tera tetsy amin'ny panorama kosa hôtely panorama tetsy andrainarivo manao fionambetao ny vehivavy resaka miralenta iraisanpirenena no voatoatin'izany sy nanatrika atao ihany keo moa ny ministre ny mponina sy ny sekretera mpanjakana amin'ny sana ny fampianarana teknika ho arahantsika avy atrany fam junior sy vmlf mifanometanana amin'izao toedraraha misy eto amin'ny firenena izao mirotsaka antsehatra marindrano ny vehivavy Aurélie Razafindato filohan'ny VMLF
Ty atikasa ty zany a dia iarahany FMLF sy ny femme junior satria nisy ny miravavy zahay a nikerasolojatovy avy amin'ny femme junior sy ny tenako nandray anjara tamin'ny fifanana tany Afrika Atsimo amin'izay hoe fandrena sy fandrenana sy fametrahana fandriam-pahalemana maharitra homanina peacemakers programme avy amin'ny na WPP a izay avy amin'ny iforan'ny Pays-Bas no misy ny siège fa misy sampana zany a ho an'ny aty Afrika ka zao atikasa zao zany a dia natao fizarana ny fifanana azo indrindrindrindra metrahana ny tambazotra ny vehivavy mpanorona ny fandriam-pahalemana eto Madagasikara na ny réseau des femmes artisanes de la paix. Tazana teto ny ministra Ramarosoana Nadine, teto ihany koa Ramatoa Toto Raharimalala Marie Lydia ary koa ny avy amin'ny médiature Andreas Monica Esovelomandroso, vehivavy mandray andraikitra avokoa. Fa iverenantsika vetivety mikasika ny raharaham-pirenena na zonakomba vao matsy mikasika ny fametrahana ny seny tany amin'ny faritra Iorombe saosy ny jiava. Vita soma tsara ny fametrahana ireo rantsamangaika ny seny any amin'ny faritra Iorombe. 15 ny fotoana nanaovana izany ny tety ireo distrika mandrafitra ny faritra. Romenadano na mitaniraka ao amin'ny seny dia Ramatoa Rafolosisoa Antinyana sy Andriamatoa Gervais Tahindro. Fiarahamonim-pirenena sy antoko politika teo anivon'ny faritra no nanazavan'ireo iraka avy amin'ny seny ireto ny fepetra mifehin'ny fifidianana sy ny toromarika momba ny fifidianana ireo izay hosolontena ny fiarahamonim-pirenena ao anatin'ny rantsamangaika ny seny ary ny asa miandry azy ireo ho an'izay olany. Ny distrika nios no nisantatra ny fifidianana nanoy izy renivohiparitra rahateo. Fifidianana izay hosolontenan'izy ireo ao anatin'ny voamera-pifidianana eny anivon'ny faritra Iorombe. Olana lehibe izay sedreny ity faritra ity ny tsy fampian'ny fitaovam-pifandraisana sy ny serasera ary ny faratsiany lalana ka izay no matetika no mahatara ny fahatongavan'ny vokam-pifidianana. Olana ihany koa te Iorombe ny tsy fahafantarana tsara ny momba ny seny sy ny andraikitra sahaniny. Noho izany dia noararaotina teto ny fanazavana ireo didy aman-dalàna momba ny seny sy ny lalam-pifidianana vaovao indrindra ireo zava-baovao nentiny izany. Na izany na tsy izany, misy ivontoerana informatika eo anivon'ny faritra 50 ireo mampiodina io ivontoerana io ka 70 amin'izany dia mpanao sezy ny lisim-pifidianana. Miara-miasan'ny distrika izy ireo hatrany amin'ny fokontany mihitsy mba hahafan'ny rehetra manana zoa hifidy afaka hifidy. Nefa ilaina ny famatsiana fitaovana ity hivitoerana ity toa ny imprimante matanjaka mba hazahoana kalitao tsara sy aingana kokoa amin'ny fandrafetana ny lisim-pifidianana. Na eo aza izany rehetra izany dia vita 100% misezy ny lisim-pifidianana vonjimaika. Sy nijanona teo amin'ny faritra moa ireto Romenada ireto nanao ny irakin'ny seny fa isaky ny distrika nandalovany dia nisy hatrany fanazavana ireo didy aman-dalàna vaovao mahakasika ny fifidianana ny seny. Lafin-javatra afatanteraka mikasika ny asa vaventy efataona izay no natapahany tetezana atao Anjanambo ao an-tampon-tanàna ny maro an-tsehatra ao. Misy ny asa agoavana ataon'ny ministera ny asa vaventy anarenana izany amin'izao fotoana izao. Aiza ho aiza ny firosoana izay asa fanamboarana an'izany tetezana izany? Tany an-toerana mihitsy moa ny ministra ny asa vaventy Eric Razafomandingy. Hoarantsika avy hatrany miaraka amin'ny tonikolala Justin Lesoma ary izara roa tanteraka ny tanàna no maro an-tsehatra hatramin'ny natapahany ity tetezana ity tamin'ny taona 5 fa nampaha-kevitra ny raisin'ny ministera ny asa vaventy ny hametraka tetezam-by mirefo 50 miampy ny fanamafisana ny ampahany mbola beton armé. Mizotra ara-dalàna ve ny asa? Ministera tsy miravoravo tanàna fady avy an-trany dia tonga dia vavy anaraka ny fitenisika malagasy tonga moa mijerendy izy mizotra ara-dalàna miasa. Na eo ora tsy fampiny vola sy maintsy atao zany mametraka priorisation ozy ny fiteniny vahiny amin'ny asa taoko, zany hoe manahirana ny voaka ny fiaina maro an-tsetsika dia tsy maintsy atao zany zay anaovana an'ilay asa. Fantaniana sasany moa hoe manao hoana no fizotran'ilay asa araka ny voalazantsika fa dia mizotra ara-dalàna zany ny asan'izay rehetra ary manantena fa fitoerana anatin'ny fotoana folo asa. Saika tavela ery ampitan-drano avokoa moa ireo fototrafitrasa lehibe eo amin'ny fizanatany mampalaza ny maro an-tsetra antony mahazava-dehibe.